Tompokolahy sy tompokovavy, tena hita tokoa fa dia voa mafy ianareo eto amin'ity toerana ity. Ary tena mampalahelo tokoa satria tena potika ny fananana, may ny zavatra rehetra. Ka noho izany, tonga eto Madame le Maire sy ny mpiara-miasa aminy. Efa mibaiko mi-pomper izy aninkeo. Vao henony izy io dia manakaty mi-pomper farafaharatsiny mba tsy hitatra izany ilay afo na dia misy fahavoazana ary. Manaraka izany koa, tonga eto izahay, omaly, omaly moa ilay izy. Tonga eto miaraka aminy. Tsy nanaiky mihitsy izy fa tsy maintsy makany aho izao hozy Madame le Maire. Izany hoe mbola hijery izy aloha ny tena fahavoazanareo eto. Fa efa nitondra zavatra kely ihany izy aloha vao tsirambin'ny tanana. Izany hoe nitondra an'ireto menaka ireto izy an, ary nitondra vola 2 tapitrisa ariary aloha izao androany. Fa amin'ny latsinainy 2 tapitrisa, 10 millions de francs izany aloha izao. Fa amin'ny latsinainy izany izy nanatitra vary be dia be eto aminareo tompokolahy. Manahoana daholo tsika e? Mahatsiaro misaotra an'Andriamanitra isika fa tsy nisy ny aina nafoy ary dia tsy hoe ny fahavoazana akory no mahafaly fa dia mbola afaka mifanatri-tava ohatran'izao tsika amin'izao andro harivariva izao. Mahatsiaro indrindra hoe tena ao anatin'ny fahasahiranana ny vahoaka ka dia izany no tsy nekeko raha tsy hoe tonga hijery na dia harivariva izao ary aho vao naheno an'le nanam-potoana ankanisana aty hijery akaiky ny zavatra manjo anareo ary dia mangataka hoe mba hanorina commission nareo a hanatona eny amin'ny lapan'ny tanàna amin'ny latsinainy hifampidinika hoe ahoana no tokony zavatra hanaovana an'ity toerana ity a satria nitaraina teo ny chef fokontany hoe be dia be ny zavatra tsy misy eto amintsika ka dia mijery akaiky anareo ny commune Antananarivo a tsy mamela anareo irery a fa dia mijery hoe inona ny azo ifanampiana, inona ny azo ifanomezan-tanana ary dia hijery koa inona ny fotodrafitrasa maharitra tokony hatao manoloana izao zavatra sarotra sy manahirana izao ka dia mahereza daholo, aza kivikivy a fa dia tsy mandao anareo izay fa mijery akaiky ny fiainanareo. Manana ray aman-dreny tokoa izahay ary tsy avelanareo ho irery fa hitongavanareo ohatr'izao. Nahamafy tokoa aiza ny fahavoazana nanjo anay satria may trano toa izao potika daholo dia tsy irery izahay fa nitongavanareo ka manana ray aman-dreny. Ho ela fanapahana anie nareo ary hifanerasera aminay ao isan'andro isan'andro satria telina sy sitraka izao ataonareo izao ary maivana tokoa ny fahoriana ary ny fizarana moa dia ho ezahanay izany izay hahalavorary azy mba hahazo daholo ny olona rehetra rehetra izany ho zaraina mitovy satria samy zanakareo izay. Zay ary fa mandra-pihaona daholo e!